Miharatsy ny tontolo iainana eto Madagasikara ary mahatratra 4.4% isan-taona ny faharinganan'ny ala eto amintsika. Io no antony nanosika ny Alliance Voahary Gasy sy ireo mpiara-miombon'antoka aminy hikarakara fikaonandoham-paritra manomboka ho amin'ny rahampitso. 10%n'ny ala lehibe sisa no misy eto Madagasikara ary mihena 4.4% isan-taona izany ala izany. Isan'ny vohitra nandritra ny valandresaka ao amin'ny mpanao gazety izay notontosain'ny Alliance Voahary Gasy tetsy amin'ny foibeny etsy Andrainarivo io tolakandro io ny mikasika izany fahasimban'ny tontolo iainana, indrindra indrindra fa ny ala izany. Hikarakara fikaonandoham-paritra izay haharitra 2 andro manomboka rahampitso araka izany ny Alliance Voahary Gasy miaraka amin'ireo mpiara-miombon'antoka aminy mba hisorohana ny fahasimban'ny ala. Le assise zany, assise nationale nanasana ny fahapolo ho atao amin'ny faha-27 sy faha-28 volana novambra zany, dia ametraka vina sy ametraka ny ataontsika hoe ny grandes orientations ny politique forestière sy ny valorisation. Isan'ny nasongadina nandritra ny fotoana ny antony miteraka ny fahasimban'ny ala. Fantatritsika fa ny ataontsika hoe ny andro tokony ny azo ampiasaina branche kitay eto amintsika, raha ny zava-misy eto amin'izao fotoana izao, dia alaina any anaty ala voajanahary daholo. Izay zany no tena ataontsika hoe ny zava-misy eto Madagasikara, ary raha mbola mitohy io dia mety afaka 10 taona any dia efa ho sahirantsika ohatran'ny karana hoe ny tain'omby no sy ny bozaka no lasa ampiasaina andrahoana sakafo. Dia noho izay anton'izay, anisan'ny eritreretina hoe tena ataontsika hoe vaindohan-draharaha tsy maintsy angalana fanapahan-kevitra sy hitadiavana vahaolana ny fambolena ahafahana ataontsika hoe manao ny manome ho an'ny Malagasy zany zay azo ahafahany manana an'izay hoe bois d'énergie andrahoany sy zay fampiasany azy amin'ny tokantrano. Ho fisintomana ny lakolosy fanairana amin'ny tokony arovana ny ala amin'ny alalan'ny fandraisana andraikitra maika dia maika amin'ny ambaratonga samihafa, io no antony nanaovan'ny AVG izao antso izao.